Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia roa aprily 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy telo aprily 2025 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny andrano. Na izany aza, entana hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana tandrifin-drahona Mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra hatrany Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Farafangana. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 metatra hahatratra 2 metatra indraindray. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa izany manakaiky ny tanjon'i Vohimena amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana izany ny atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny rivotra manomboka ny alina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy iray metatra, hahatratra 1,5 metatra ny any atsimon'i Toliara. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, tombanana hanorana tandrifin'rahona vitsy ny maraina sy ny alina. Ho avy atsimo ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy metatra, hahatratra iray metatra indraindray. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adinam-panonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo roa hatramin'ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona mahalana manakaiky an'i Nosy Be. Ho avy atsinanana ny rivotra ny eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjon'i Bobaomby ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adinam-panonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo roa hatramin'ny aotra faingo dimy metatra, hahatratra iray metatra indraindray.